Ny atody moa izany dia samy manana ny lokony e. Ny anahy izao no ohatran'ny miavaka indrindra raha tsy diso Diana nitondra an'ity atody ity. Araka ao tsara. Hampiasa atody tsika eto. Atao inona ireo tsy asa? Zao ny fandehany an. Fampirana. Ino ity atody? Misy hafatra anankiray zany ity le izy ity zany. Noentiko teto mihitsy le izy an. Rehefa mahita atody ianao dia mieritrereta ianao ny atody zany zavatra tsy misy pentina. Jerevo tsara an. Tsy misy zorony io, tsy misy kiky io zavatra rehetra io. Misy pentimpentina aty. Misy intestin koa eny fa tsy misy zorony sy ny sisa. Yam. Tsisy zorony. Dia ao anatin'io ianao mpihaino, ianao tanora io mbola ao anatiny ianao amin'izao tsika miteny izao. Io akorany ivelany io an, io ilay tahotrao. Io akorany ivelany io an, io ilay henatrao. Io akorany ivelany io, io ilay tsy mahasahy anao amin'izay zavatra tokony hataonao rehetra rehetra fa mbola migadra ao ianao. Miavonavona ianao. Henatrao afenina ao anatin'ny avonavona. Na mety hoe miavonavona ianao fa mety olona tokony hahatafita anao, olona mety hanampy anao, manageja ao anatiny ao. Nokotrehiny io atody io ny fiainana nikotrika an'io. Ao ianao izany. Efa fohy ianao izao androany maraina 12 aogositra. Fa herinao, ianao ilay gana kely na ilay akoho kely, anao no mamaky an'io, hivoaka tao anatin'io atody io faingana indrindra. Averiko, miankina aminao. Tsy miankina amin'i Jesosy, miankina aminao. Eo an-tananao io zavatra io, sahia ianao mitsiky, sahia ianao manome izay zavatra tadiavinao rehetra rehetra. Rehefa tafavoaka ao ianao, dia ho lasa vorona ianao, na akoho. Dia manana safidy anankiroa amin'izay ianao. Rehefa tafavoaka eo ianao, mila mahay manidina faingana be, mila mahay mitady an'izay mampiavaka ao ianao, anao ianao izay hoe sahia miavaka amin'ny tsara. Mila mianatra manidina faingana ianao. Raha tsy mianatra manidina ianao, akoho amam-borona ianao, tsy ho ela dia ho fantatrao ny sauce pit-pois. Sakafo ianao izany amin'izay fotoana izay. Fa mila ianao an, mahay mivoaka haingana mba ho lasa voro-manidina lasa lavitra. Izay ilay teneniko hoe mianara ianao tenim-pirenena vahiny, tadiavo izay mampiavaka anao fa aza miandry fotsiny, aza mitogà. Izay ilay hafatra. Ka hoy aho aminao mpijery, nirobo-potaka ianao tamin'ny herintaona, nirobo-potaka ianao tamin'ny 5 taona, mbola mirobo-potaka ianao androany. Ndana diovy ny tokotaninao. Maloto ny tanàna. Aza atao hoe andraikitry ranona, vakio ny atody, mivoaha ianao tato anatiny tato dia ataovy ilay izy. Misy adidy ela tsy vitanao nandrasana taminao foana teo amin'ny fiarahamonina, ok ho ianao le sahy tonga dia mijoro. Mila olona tia tanindrazana Madagasikara. Tsy voatery hiandry ny mpitondra tsika fa manomboka aminao fahombiazan'ny tanintsika am-pitiavana.